Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflou. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Tiara, manolotra ho anao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. Ankafiziny potata, eo ampijerena LEJT. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Axotic vous présente LEJT. Axokit, c'est un créateur de fiches de révision, un générateur de tests sur vos cours, une grande bibliothèque de leçons et de quiz pour toutes les filières. Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle manolotra anao ny LEJT. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment le meilleur. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, Galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Regardez le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Ankafaliana tompolasy tompovavy no hijidiako ny tokantrano indray amin'ny dialiny alakamisy 20 ny volana jona taona 2024 ity manatitra ny araba ary manasanao anaraka ny fampiralam-baovao hatramin'ny farany. Ireto avy ary ireo lohatenim-baovaontsika ho an'ity anio ity. 8,000 izay no sara ny vidin-solika aroson'ireo mpandrarany solika eto Madagasikara amin'ny fanjakana raha ny tatitry ny fivoriana izay nataon'izy ireo tamin'ity androany ity. Noverenana nodinina teny anivony anteny miram-pirenena indray ny tolo-dalàna mikasika ny fitrandrana malalaka ny toaka gasy eto Madagasikara. Velaran-tany 10,000 hektara isa-paritra farafahakeliny no atokana ho an'ny fambolena hoy ny filoham-pirenena nandritry ny fanokavana ny fikaonandom-pirenena ho an'ny fahafitatena ara-tsakafo teny Ivato androany. Ary eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena, faritra maro no miverina amin'ny fihiboana any Chine amin'izao fotoana izao noho ny firongatry ny valan'aretina Covid-19. Ho atompontsika avy hatrany amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity ary ny fampalalam-baovao. 7,000 io no vidin-solika aroson'ireo mpandrarany solika eto amintsika amin'ny fanjakana. Mavesatra io hoy ireo solom-bavambahoaka raha ho an'ny vahoaka madinika. Raha tsy hain'ny fanjakana ny mifampirara dia ahina hiteraka fipoahana ara-tsosialy na explosion sosialy izany. Hiatraiky amin'ny fiakaran'ny sarandalana izay mety hatratra avo roeny ihany koa izay fisondrotany vidin-solika izay raha ny faneho-kevitra samihafa izay voarain'ny fenoaja Ariane sy rivonirina tekaleo androany. Tsy ho zakan'ny fa efa mividin'ny malagasy ny fampiakana ny vidin'ny solika raha tena ho ampiarina ilay 7,000 aroson'ireo mpandraran'ny solika eto Madagasikara amin'ny fanjakana. Avesatra ny fiantraikany izay ho ny solom-bavambahoaka avy any amin'ny distrika Anankazoabo ijaly ireo madinika. Tena miantsa moa le vidin'ny solika hoe ampiakarina ka 7,000. Tsy ho zakany vahoaka zany surtout fa zay ambany vohitsy Ankazoabo any tsy zakany zany. Zao aza dia efa tsy zaka. Amin'izao fotoana izao hoe tena fa mitahitaina ny vahoaka mikaikaika mihitsy hoe tsy zaka le viliny zany. Ka eto zay manao Anjoavo hoe tsy tokony ekena zany fa tokony averina amin'ny taloha ihany. No amafisy parlementera iray hafa ihany koa ny voka-dratsy sy ateraka izay eo amin'ny sehatry ny toe-karena. Tokony andony elanelam-bidy na andony subvention ny fanjakana ahafahana mitazona ny vidiny. Ka le izy moa ny vérité de prix tsy maintsy ajaina ka tsy ho azon'ny fanjakana hoe tsy maintsy anjaran'ny fanjakana zany no manao négociation amin'izay tsy hamon'ny reniny tsy hamon'ny zanany tsy hamon'ny mpanjifa ary tsy hamon'ny olona mpamatsy an'le izy ka raha izay no atao ina moa ny azotsika atao
ay koa indrindra fa ady ty Ukraine ty io ny tsy hoe tsy misy fiatrekany amintsika na tiana na tsy tiana ka raha tsy hain'ny fanjakana ny mandrindra ny zavatra zay dia isy explosion azo ataon'ny fanjakana le manao subvention mba tsy ny zavatra lafo loatra zany azon'ny fanjakana manao an'izay zavatra zay nijaran'ny fanjakana miaro ny rambony tsy ho tapaka. Hatramin'ny taona 2024 no makaty voatazona teo amin'ny 400 ariary ny litatry ny lasantsy raha 403 ariary ny litatry ny gazoil. Safidin'ny mpitondra anefa ny fitazomana io vidin-tsolika io na dia misy aza ny fiakaran'ny vidin'ny baril eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Nanamafy ireo mpitatitra fa tsy maintsy isy ny fiakaran'ny sarandalana raha toa ka miatra tokoa izay vidin-tsolika vaovao izay. Ho anay taksi aloha tena sarotra le izy raha amin'izany 7 zany satria izao raha amin'ny 700 ariary zato zao efa sarotra be ny asa miampy an'ireo taksi moto isan-karazany reo ny clandestin tsy andany ny eo daholo dia ho sarotra ho anay zany le izy tena tsy ho tafavoaka raha zay ny zava-misy satria na ny saran'ny piesy isan-karazany tsy maintsy hiakatra daholo zany rehetrarehetra tsy maintsy misontra sarandalana nefa tsy ho zaka ny olona ka raha misy solution avy amin'ny fanjakana mba hoe tazotazomana izy amin'ny antonontonony ihany dia zay ngamba ny tokony jereva. Raha ho anay mpampiasa kodiaran-droa zany dia mety hiakatra amin'ny frais satria raha miakatra dia foany lasansy dia automatique izy miakatra avroeny eny keo tokony zay raha ny tena marina nefa arakaraka le mpanjifany keo tsy mety tsy isy ny mpanjifa rehefa miakatra le izy dia tsy maintsy lanjalanjany araka zay zany ny fanaovana anazy. Tena misy fiatraikany be mihitsy le izy raha anona satria mety tsy isy treno ny zay mba azo kely zany fa satria miakatra le lasansy dia lasa tsy dia mahazo fery tsony le amin'le vola mba entina mody kely any an-tanàna. Manoloana izany sao dia fikafikana paikady serasera ny famoahana isorabola io tombanana ambony 7 ariary izay mampiferitra ny mpanjifa rehetra. Avy eo tsy misy ny fimenomenonana na tsy ho teritra ny mpanjifa rehefa nampiakarina 5 ariary na 4 ariary ny vidiny. Ity farany izay lasa ho vaovao tsara indray satria tsy niatra ilay 7 ariary naparitaka. Hoeny anivo ny anteny miram-pirenena indray isika ato anatiny ity vaovao manaraka ity rehefa tsy lany teny amin'ny anteny miran-dola ny 12 jona 2024 roa taona aty aoriana no verenana donina teny anivo ny anteny miram-pirenena indray ny tolo-dalàna mikasika ny fitrandrahana malalaka ny toaka gasy eto Madagasikara. Famokarana ny toaka gasy amin'ny endriny malagasy hitsinjovana ireo tantsaha ary izay manana ny toerany eo amin'ny kolotsaina no antom-pisian'ny lalàna. Ity tolo-dalàna ity moa izay natolotry ny filoha-hevitry ny anteny miram-pirenena Razafintsy-Androfa Brunel fotoana anandratana ny vokatra malagasy izao ho ireo parlementaire fenoady Zariana sy Rivinirina Tekadeo no mitondra ny antsipirim-baovao amintsika. Raha misy ny lalàna izay efa lanina tato anivon'ity androm-panjakana ity dia zavatra heverika dia eo amin'ny 10 tsika no nanangatana ary nandalo izany. Raha toy zany ka ireo 10 député nanangatananareo no misy hitsipaka na tsy hanaiky an'ity dia mampieriseritra ihany amin'ity androm-panjakana lehibe eto amin'ny tany sy firenena ity zany. Ny tiako resahana andro flo dia hoe tokony tsy hisy ady hevitra intsony fa mitazona fanapahakeviny ve ny anteny miram-pirenena samy tsipaka ilay fanapahakevitra efa noraisiny teo aloha zay anisany ady hevitra tokony atao. Enatra ho an'ny anteny miram-pirenena raha toa ka tsy olana indray ity tolo-dalàna laharana fahatelo tamin'ny taona 2024 mahakasika ny toaka gasy ity hoy ity solombavambahoaka voafidy tao manandrina ity. Solombavambahoaka 30 latsaka teo izy ireo no tonga tamin'ity fivoriam-be andanina indray io tolo-dalàna mahakasika ny toaka gasy natolotry ny filoha-hevitry ny anteny miram-pirenena Razafindrahofa Jean Brunel. Zava-dehibe io tolo-dalàna io hoy ny député ny Mananjary tsy azo atao ambanin-javatra satria ireo tantsaha no tsinjovina. Zava-dehibe io projet de loi momba ny toaka gasy io satria ny toaka gasy dia tsy afaka misaraka amin'ny fomba mampanao rehetra amin'ny kolotsaina malagasy izay atao eto Madagasikara na io amin'ny fomba samy manana ny anazy na amin'ny fomba imbonana sahala amin'ny hoe fampakaram-bady
misy manjo fandevenana famadihana sy afaka misaraka amin'ny kolontsaina malagasy izy io arisan'ny vakoka ray mivaingana ngeza be eto amin'ny firenensika satria tena vokatra nentin-drazana malagasy saingy ankehitriny mopotehana zava-dehibe io satria sika zao dia agnaty krizy ny firenena nefa raha lany fotsiny ty lalàna mifehy ny toaka gasy tika malalaka io dia tonga dia miteraka asa amantapitrisana eo no eo ary asa sy mila formation manahirana mantsy raha amoronasy eto Madagasikara dia mbola mila hofanina aloha le olona fa ny toaka gasy tonga dia le premier couche misy zany hoe le ponina tantsahana amin'ny tontolo ambany vola avy hatrany antapitrisana tena sy voahitra hoe firy fa ny statistika moa milaza hoe 8% ny malagasy dia tansaha dia ireo tansaha ireo sy mila formation koa amin'izany namboatra toaka gasy zany fa tonga dia miteraka asa avy hatrany. Ny fandimbiasana ny fandraisam-pitenenana teo anivon'ny antemieram-pirenena isan'ny nanao tohan-kevitra amin'ny tokony andanina ny lalàna ihany koa ny député ny maro ansetra aminy nahoana ny vokatra malagasy no tsy asandratra mihoatra ny amin'ny avy any ivelany. Fa ny zavatra nivezivezy amintsika kely toaka vahiny manino matsika maheky nina vahiny tsy maheky nitsika question mipetraka amin'ny tsiraikaraiky zany misy milaza hoe tsy voafatra ny degré zay ny olana ny zavatra tsapantsika hasy tamin'ny andro midaty lahibentsika efa nihinona zany toaka gasy zany fa tsy zany no nafaty azy fa vokatra fahasairana fa tsy toaka gasy nafaty azy vokatra zany fahasairana. Tsy fantatra mazava ny antony tsy nanekian'ny antemieran-doholona ny tolo-dalàna tamin'ny 12 Jona 2022 roa taona lasa izay. Tsy fahafantarany tena filan'ny vahoaka madinika ave no antony araka ny fanazavana entin'ny solombavam-bahoaka ny mananjary hatrany. Raha ohatra manko izy nisy nety nagnanao amande maro zareo fa ry zareo ange tonga dia nirejete anazy amin'ny endriny rehetra ny ala taty amin'ny antemieram-pirenena fa ny fahaizako azy fotsiny sy mitovy ny olona ny fidimbahoaka amin'ny vantana zany hoe ny tansaha no ny fidy anay sy ny hoe ny olona ny fidi ny grands électeurs dia ny fomba fagnatanterahana ny asa ety anivon'ny parlemanta amin'izay sy mitovy satria izay solombavam-bahoaka dia ny tetin'ny fokony tany rehetra tany amin'ny distrika misy anay mahalala ny zavatra ilain'ny olona sy mitovy zany zay zany ny antony mahatonga hoe sy mitovy ny fijery an'ilay lalàna sy mitovy ny fahafantarana an'izany atao hoe inona marina ny filany vahoaka malagasy. Fehiny lany fandroany tety amin'ny antemieram-pirenena ny tolo-dalàna laharana fahatelo tsipika 2022 mahakasika ny toaka gasy anjaran'ny antemieran-dolona indray no manapa-kevitra raha toa ka misy ny fitsipahana fandroany tsy maintsy irosona ny fananganana voamera hitambaran'ireo antenimera roa iaraka anisy na ametraka ireo rijanteny azo ekeno. Fa manoloana ny ady amin'ny fandranana ny sokosoko sy ny trafikana volamena nampiantso ny ministera ny fitantanam-bola sy ny ministera misahana ny arenan-kibony-tany ary ireo mpandraraha rehetra eo amin'ny sehatry ny fitrandrahana izany ny voamera mpanadiady momba ny trafikana volamena fivoriana izay nifanindry an-dalana tamin'ny fahatrarana ireo volamena iraiky laolatsaka teny anivon'ny fahatserana na Ivato ny talata 14 Jona lasa teo ny sevitra tapaka afana manamafy ny ady amin'ny oasa maiziniomo hoy ny filohan'ny voamiera ny député Mohamad Ahmad araky ny fanazavana nentiny izay hoarahantsika tahaka izao. Misy marimaritra raisina zany hita zay mety ho raisin'ny fanjakana ny hevitra ny vokatra tsokevitra ny vokatra tanatin'izany fivoriana zany. Ao anatin'izany fivoriana zany marina ny tenanay mahazo an'ilay information misy zavatra ohatran'izao a Ivato ary mbola mampakafeo ihany ny tenako hoe marina fa ilaina na assainissement eto Madagasikara mikasika ny fitrandrahana sy fanondranana arenan-kibony-tany nefa kosa raha mijanona ela loatra dia mampitarika olona manao ny tokony tsy ataony. Misy fepetra raisina aloha maika mba ahafahana midécanter kely ny situation zay vao miditra amin'ny tena fepetra rehetra tokony raisina mikasika ny fitrandrahana sy fanondranana arenan-kibony-tany.
Fa tsy isy fiantraikany eto Madagasikara ny fanafoana ny firenena indiana ny fandranana siramamy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena raha ny nambarany ministera ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana androany. Ireo mpivarotra siramamy ao Nosbe izay nanamarika ny fiakaran'ny vidin'ny siramamy anefa tatoato ka isany nampiena ny mpanjifa. Ny tsy fahampian'ny famatsiana no heverin'izy ireo ho anton'izany. Manoloana izany dia nanambara ny fitondram-panjakana fa atratra hatrany amin'ny 9 taona ny famokarana ny siramamy izay ho ataon'ny orinasa Sukoma Ambilobe amin'izao fotoana izay heverina fa hamany olany famatsiana siramamy eto Madagasikara. Tsy voatazona ny fetran'ny vidin'ny siramamy izay napetraky ny fitondram-panjakana ho ireo mpivarotra tena Nosbe androany. Saika ny akamaroany ireo mpivarotra tena an-toerana no nanamarika izay fiakaran'ny vidin'ny siramamy izay. Tafiakatra 4,000 ariary izany raha toa ka 930 ariary ny vidiny izany teo aloha. Ity fiakarana ity izay isany nampiena ny tahany fanjifana ireo mpividy. Siramamy zao tena niakatra be izy raha mihoatra ny teo aloha. Teo aloha zao prime fanjakana 903 tokony hamarotana azy dia voatazona nefa izy tamin'izay teo aloha zao fa zao nefa izy efa 703 dia 4,000 zao nanaovana ny fotsy satria tena miakatra be mihitsy ny any amin'ny fangalana an'ilay siramamy. Ny antony zao tsy hainay fa mety tsy maharaka ve ny orinasa sa mpanjifa zany ilay zavatra tsy maintsy ilainy dia tsy maintsy mividy izy fa azo lazaina hoe sahirana ihany izy amin'izay. Ny somary niakatra satria tsy dia misy io zany zao tena marina. Ohatra ny teo amin'ny tamin'ity volana ity. Raha ny kilao izao niakatra any amin'ny ohatra ny efa bebe any niakatra 400 taona mihitsy angamba ny amin'ny kilao satria taloloha teo zao zay ohatra hoe mivarotra siramamy mavo siramamy fotsy reny raha ohatra hoe valonjato sy telo teo aloha dia zao fa 4,000. Miaina ilay olona raha mampalahelo mihitsy ny amin'ilay vitan-javatra lafo be satria raha tokony naka ohatra hoe 2 kilao izy teo aloha dia indraindray 2 kilao latsaka. Maro amin'ireo mpivarotra tena Nosbe no nanapa-kevitra tsy hivarotra siramamy intsony noho izay fiakarany vidin'izay hatrany. Sarotra ny fitsinjarana izany ka izay no antony araka ny nambaran'izy ireo. Akora iray manan-danja ary ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny siramamy. Tsy misy mahasolo izany ireo mpividy ka tsy maintsy jifaina na eo aza ny fiakaran'ny vidiny. Ahena kosa ny tahany fanjifana fa tsy mitovy amin'ny teo aloha. Ilay fiakaran'ny siramamy zany efa tena goavana ihany satria efa tamin'ny farany izay efa tsy nampozina ilay hoe 5,000 alina. Dia zao izany zao efa manontany eo hoe 2,7 alina indray. Dia izay mbola voadiniana indray zany zao eto. Ka tsy misy afa-tsy siramamy zany aloha zany raha vao mofo kafe no resahana dia mofo siramamy foana zany. Tsisy ankoatran'izay. Mampiasa siramamy izay fa satria ilaina ilay izy raha misy ny olona marary atao amin'ny dite tena ilaina nefa ilay izy miakatra be. Izay zao raha mampiasa siramamy mety malany eo amin'ny 2 kilao isan'andro eo. Ilay izy nefa tsy maintsy vidinako io ny afaka ampiasaina fa tsy solon'ny siramamy misy. Teo aloha izy 930 ny kilao dia zao izy lasa 4,000 zany. Mafimafy kely ihany aloha zany satria ilay izy teo aloha zany mba hoe mba nisy fidinany kely dia aveo nefa ilay izy lasa niakatra be tsy haiko hoe inona ny antony mahatonga an'izay zany. Etsy ankilany nanomboka ny alarobia lasa teo ny fitaoam-pamokarana siramamy ho an'ny Sukoma Ambilobe. Vinavinaina hatratra 9 alina taona ny vokatra ankoatra ny siramamy namaka. Tsy misy atahorana araka izany ny famatsiana ny tsena na dia eo aza ny fanafoanana ny fanondranana siramamy nataon'ny firenena indiana. Tsy miova kosa ny vidiny anatin'ny fanajana ny fepetra famerana ny vidy farany ambony no raisin'ny fitondram-panjakana araka ny nambarany ministera ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana. Nitsidika hifoton'ny orinasa mpamokatra siramamy Ambilobe ny talen'ny varotra anatiny sy ny talepahatra diana ny alatsinainy 12 Jona 2024 lasa teo. Fa ho arahantsika avy hatrany kosa ity vaovao izay vao azo izao hariva izao ao anatin'ny fanadihadiana no hanarahantsika ny andindiny mahakasika izay vaovao izay.
Tsy misy fanamboarana efa ntaonany maro ity CSB2 eto andilana Toby ity. Efa tsy mandeha amin'ny laona intsony na ny varavarana na ny tafo. Zara raha afaka andraisana marary ankoatra ny endriky ny trano ivelany efa ratsy dia ratsy. Ny toeram-piterana moa dia voaterina findra amin'ny trano hafa mihitsy amin'izao fotoana izao araka ny hita tany an-toerana. Na ny ao anatiny na ny ivelany dia samy efa tsy sahaza andraisana ireo marary intsony. Saingy tsy afa mandroatra moa na ny mpitsabo na ireo marary. Mitondra fanjakana ny andrasanay aminazy io. Zay dia mba voatra koa dia tsy dia misy mandalo zareo dia tsy tanjareo ilay izy. Eo misy mamoaka azy eo amin'ny Facebook any dia tsy haiko na mety efa hitany na manao. Amin'izao fotoana izao efa tsy afaka raisina ato amin'ity CSB2 andilana Toby ity intsony ireo mpiteraka fa efa nafindra toeran-kafa. Ankoatra ny rano mitete no ny tafitrano goka, atahorana ianjerany amin'izy ireo ihany koa ny hazo efa manomboka miendaka tsikelikely amin'ny trano. Mpampivelona iray sy mpitsabo roa hafa miaraka amin'ny mpilatsaka an-tsitrapo roa no miantoka ny fandraisana ny marary eto. Mandray marary manodidina ny 20 eo isan'andro anefa ny tobim-pahasalamana CSB2 andilana Toby. Ohatra zao avy ny orana dia mitately izy ny any ambadika any foaka daholo ny tafitrano. Dia ny ankoatr'izay ny tranon'ny fiterana. Trano fiterana koa tsisy zay zao nameny CP fitaovana dia mbola tsy avoakana ilay satria ilay trano ratsy be dia sanatrian'izany misy mamaky ilay trano dia atahorana very ilay izy. Varavarana efa ratsy be daholo. Toy ny antao Ankilabao raha oharina amin'ireo komina hafa manerana ny nosy, ny fanamboaran'ny fitondram-panjakana foto-drafitrasa eto andilana Toby ohatra ny fitarainana, mangataka ny hijerena vahaolana manoloana izany hatrany izy ireo. Vaovao ny trangam-piarahamonina kosa indray no ndeha anohizantsika ny fampalalam-baovao amin'izao takariva izao. Vata mangatsika na tovovavy iray no hita tao amina fokotany iray tany Anjiro Moramanga androany vao maraimbe. Taoriany ny fanadihadiana no nahafantarana fa nofo mangatsika ny sani ilay tovovavy iraika amby 20 taona nanaovana fikarohana nanomboka ny alatsinainy lasa teo io hita faty androany io. Fakana-kery no nambara fa antony nanjavona andro vitsilazy izay ny alohany nahitana ny razana. Olona telo no voaroroy tamin'izao raharaha izao dia tsy iza fa ny olontiany isany teo aloha ary ny vehivavy iray sakaizany io lehilahy io amin'izao fotoana ary ny reny rahantsika ny fanadihadiana. Nofo mangatsika sisa novantan'ireo fianakaviana rehefa nivoatra ny fikarohana ny sani tovovavy iraika amby 20 taona monja. Androany vao maraimbe tokony tamin'ny ora tany hoany dia hitany nalevina teo an-tokotanin'ny olontiany taloha antsoina hoe Iasina ny vata mangatsika n'ity tovovavy ity. Efa nomanina ny famonoana azy araka ny fampitambavao avy amin'ny polisy pirenena. Ny olontiany taloha sy ny vehivavy izay mifankatia amin'ny lehilahy io no ahinana natanteraka izany rehefa nampifandraisina ny tranga rehetra niseho hatramin'ny fotoana tsy nahitana intsony any sani. Raha tsy haivina dia ny alatsinainy lasa teo no nanantona mpitandro filaminana ny fianakaviana rehefa tsy hita popoky isany nanaparitaka eraky ny tambazotra ny sariny. Taorian'izay dia nisy afatra tonga tamin'ny fianakaviana laza fa nisy nitondra tamin'ny fiara 4x4 ny tovovavy. Avy eo indray nitaky vola 4 tapitrisa ariary ho tambony famotamitsorana sani ireo olona mitazona azy. Natao fanarandihany finday ny avian'ilay afatra ka toerana tsy lavitra fonenan'ilay tovovavy maty novonoina no nisy ireo nitazona azy. Taorian'ny fanadihadiana dia Iasina, ilay olontiany taloha sy vehivavy iray mifankatia aminy amin'izao fotoana no niantso any sani hifanazava resaka momba ny disadisa teo amin'ny asina sani. Raha ny loharanom-baovao mantsy dia toa hoe manelingelina ny fiarahany reto mpifankatia reto isany taorian'ny fisarahany tamin'io lehilahy io. Trangam-pahafatesana roa tamin'ity herinandro ity isany taorian'ny nahitana ny vata mangatsika ny sarobidy teny Sabotsy Namiana. Izy ireo izay samy tsy hita popoka nandritra ny andro vitsy ary samy maty novonoina tamin'ny fomba feno abebiana avokoa. Velaran-tany 5,000 hektara isa-paritra kosa farafakely no fantatra fa ho atokana ho an'ny fambolena raha ny nambarany filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny fanokafana ny fikaonan-doha-pirenena ho an'ny fahavitatena ara-tsakafo teny Ivato androany. Ny fampitomboana ny vokabary amin'ny alalan'ny fanampiana ireo tantsaha rehetra moa eto an-toerana sy ny fampiroboroboana ny agribusiness isokafana amin'ny rehetra no isan'ny paikady nambarany fa anatrarana izay fahavitatena ara-tsakafo izay. Ny fahavitatena ara-tsakafo izay tsy ahivina fa velirano fa asivy flo nampanantenainy fa hotratrarina mialohan'ny taona 2024.
Fizakatena ara-tsakafo mialohan'ny taona 2024 no isan'ny vinagoavana nampanantenainy filoham-pirenena tamin'ny taona 2024. Rajevina ihany koa dia nandritra ny fampelezan-keviny no efa nambarany fefa vita fanadiadiana avokoa ireo sehatra marary ny vahoaka malagasy rehefa nonjerena ireo paikady hamanany olana. Ho fanatanterahana ny velirano fa sy voasoratra tao anatin'ireo vinagoavana ireo dia androany 12 Jiona vao natomboka teny Ivato ny fiaonam-be-pirenena ho an'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny fizakatena ara-tsakafo. Fotoan'izay iandrasany nahafehikevitra avy amin'ireo sehatra voakasika taorian'ny fikaonan-doha-paritra tamin'ity taon'ity hatrany mba hatongavana amin'izay fizakatena ara-tsakafo izay. Mandritra ny 3 andro arak'izany no amolavolany ireo tondrozotra arahana amin'izany mba hanatrarana io fe-potoana fizakatena ara-tsakafo mialohan'ny taona 2024 io. Ho an'ny filoham-pirenena dia dingana foiezaka amin'izany ny fambolena vary hatrany amin'ny 1 hekitara amin'ny onany fahabangana 10 taona amin'ny filana arabary. Nambaran'ny filohandry Rajoelina nandritra ity lanonam-panokafana ity ihany koa fa atao fitaovam-piadiana hiatrehana ny krizy misesisesy teto amin'ny firenena nisy hatry ny famokarana avy eto an-toerana. Fanampianan'ireo tantsaha isan'ny narosony tao anatin'izany ny tohana amin'ny masomboly sy fitaovana, fiofana sy fanomezana tany. Velaran-tany 5,000 hekitara isam-paritra eo mantsy raha tsy ivona no kasain'ny filoha ompana amin'ny fambolena. Io ihany koa ny fampiroboroboana ny agro-business, fiarinan'ny fototra amin'ny fandinana ny vokatry ny tany. Isan'ny anaovan'ny filoham-pirenena Antsoavy ihany koa ny tokony hijerena ny fomba hanamorana ny findramam-bola ataon'ireo tantsaha mba hanafainganana sy hahatomombana ny famokarana ataon'izy ireo na amin'ny fiompiana izany eo amin'ny sehatry ny fambolena. Ho an'ny andro voalohan'ity fiaonam-be teny Ivato ity dia ny faratsy ny lalana amin'ireo toerana mamokatra sy ny tsy fandriampahalemana mahalasibatra ireo tantsaha-mpamokatra no tena nitaraina ny solotenan'izy ireo ary mazava ho azy nangatahan'izy ireo vahaolana mialohan'ny vina maro samihafa. Fa lafim-baovao mahakasika kosa indray ireo nosy manodidina izao indray vao ny lobava mahakasika ny Îles Éparses nosy malagasy eo ambany-gejany Frantsa ny fanjakana malagasy. Namoaka ny filan-kevitry ny minisitra ho an'ny alarobia 12 Jona fa izy ny fivoriana andiany faharoa ho an'ny vomiera iombonan'ny firenena rotonta raha efa tamin'ny 12 Novambra 2024 kosa no nanantanterahana ny andiany voalohany izay tsy nahitam-bokany ho an'ireo fikambanana sy firaisam-pirenena mitaky ny amerenana tsy misy arakaraka ireo nosy malagasy ireo amin'ny Madagasikara. Lafin'izy ireo ny fisian'ny fiara-mitantana any Madagasikara ny nosy araky ny voasoratra ary any amin'ny firenena mikambana. Masoivo teo aloha iray no nanamafa ny fahamafisan'ny diplomasia na ny fifandraisana nivelany sy ny fahombiazana ara-toe-karena no ahafahana mahazo ireo nosy ireo. Amin'ny volana septambra moa no anantanterahana izay fivoriana faharoa izay. Eo amin'izay vaovao sosialy izay hatrany mianoka tanteraka ao anatin'ny volan'ny ankizy isika amin'izao volana Jona izao. Tsapa fa maro ireo lalàna izay nankatoavana ho fiarovana ny zon'ny ankizy teto Madagasikara saingy mbola marisarisa nefa ny fanatanterahana sy fampiarana izany raha nambarany vovonan'ny firaisamonim-pirenena momba ny ankizy. Antony nahatonga azy ireo hangataka ny fampiarana ireo andin-dalàna rehetra momba ny fiarovana ny zon'ny ankizy indrindra ireo voailika moa zany manoloana an'izay hoe fiarovana ny zon'ny ankizy izay horatsika ary ny fanadihadiana. Mangataka amin'ny filoham-pirenena malagasy mpiandraikitra ao amin'ny PFSE fovona fiarahamonim-pirenena misehatra momba ny ankizy mba hampiarana ny lalàna izay efa vita soniany taona 2024 momba ny fiarovana ny zon'ny zaza manana fahasahiranana eo anivon'ny fiarahamonina. Isan'ireo nitsongaina manokana ao anatin'izany ireo zaza varira, lasibatra ny fanelikiliana sy miana-tanteraka anatin'ny fitaintainana vokatry ny fangalarana sy famonoana azy ireo. Eo ihany koa ireo zazakambana izay noho ny fomba mampanao amin'ny faritra sasany dia ariana na vonoana ny anankiray. Tafiditra anaty fangatahan'ny PFSE ihany koa ny fijerena manokana fiarovana ireo zaza tsy amin'ny taona hanambady aloha loatra. 2012 ny filohandry Rajoelina nanao sonia ny protocole facultatif à la Convention internationale des droits de l'enfant sur le mécanisme de communication io ka maninona raha moa inona no
12 taona sa folo taona tsy arina manina moa tsy resendahatra koa zany mba miantso ny filoha Rajoelina koa zany zay hoe enao nefa nanao signature an'io andriamatoa filoha alao tohizana hatramin'ny farany dia mba ho ratifie io protocole io mba hakatoavana antsika aty Afrika moa zany ohatra nireny hoe enfant jumeau rejetena satria misy finoana zay avy amina pratique coup de tradition ohatr'izay koa le efa manina mivonoana ny ankizy albinos dia satria ilaina ny masony ilaina ny zao fa tsy voatery hoe miankina amin'ny coutume fa le pratique mihitsy ny hoe maltraitance zany be dia be zany izy io. Misa empolo ireo fikambanana mitambatra ao anaty plateforme de la société civile pour l'enfance izay miray mba ho fitsinjovana ny zaza malagasy hiarany herisetra. Mahatsapa fitavozavozana amin'ny fampiarana ny lalàna ny fikambanana eto amintsika ka manamafy ny fiarah-miasa na dia efa betsaka azy ireo ambaratonga misy eto amin'ny firenena miara-misa lahy mamita andraikitra amin'izy ireo. Isan'ny lesoka nangatana fanazavana andritra ity hetsika fiarahamonim-pirenena ity ny antony mampitarazoka tanteraka ny fiandrasana amin'ny valin'ny fangatahana rehefa misy trangaram-piarahamonina manao itony any ankizy malagasy. Isan'ny etaeta amin'ny PFCE ny fandraisana andraikitra amin'ny fiarovana ny ankizy mba tsy ho amin'ity volana ity ihany fa mandavataona sy amin'ny sehatra rehetra. Rehefa mitarazoka loatra ny fitantanana ny raharaha-pitsarana na ny plainte mikasika ny fanitsakitsana ny zon'ny ankizy amin'ny firenena anankiray dia afaka tokony andray ny comité des droits des enfants ny ankizy izay voizakizaka ny zoany kanefa io mécanisme io dia tsy azo atao raha tsy ratifie ny 3e protocole. Ny fandresy lahatra teto zany na ny solon-tenam-panjakana na ny partenaire na ny société civile hoe inona moa zany le tena mety ho sakana, inona ny tsy araka irosoana dia hita zany fa hoe tokony tohizana ny aizaka fiaraha-mentana ohatra ny androany mba ahazoan'ny ankizy misitraka ny zony satria raha mahita ny zava-misy tsika nisy namana tao avy amin'ny société civile roa ny teny hoe dia zahay kosa aloha dia anisan'ny tena mitondra fitarainan'ny ankizy amin'ny fanitsahana zony fa dia ela satria mivezivezy sady tsy fantatra tsara ny procédure sy ny mécanisme no voarebireby fa mila tokoa fifanampiana dia miaraka ny fandraika teo zany zay rehetrarehetra na société civile na partenaire na ministère ary mbola asiana ihany koa ny parlementaire hoe ifandray tanana manomboka androany dia ho tohizana ny ezaka fa ny androany ezaka voalohany. Ny pratique néfaste ny raha eto Madagasikara andresana dia ny mariage précoce ny fanampanambadiana ny ankizy tsy ampy taona dia ao anatiny koa zao ny rejet des enfants jumeaux. Fa tsy mitsahatra ny mikarakara hetsika ho an'ny rehetra tsy ankanavaka ny canal 720 amin'izao fotoana izao ho an'ny daty ny 4 ambin'ny folo, 5 ambin'ny folo ary ny 5 ambin'ny folo ny volana jolay ho avy izao dia anomesehatra an'ireo mpikarakara fety aman-danonana amin'ny alalan'ny hetsika salon de la fête et de l'apéro indray ny avy eo anivon'ny canal 720. Misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo mpisehatra rehetra izay maniry andray anjara ho amin'izany. Ndeha raha antsika ato anatiny ity horonan-tsary fanadihadiana ity ny andindiny mahakasika izay. Ampivondrona ireo mpisehatra matianina eo amin'ny fikarakarana fety aman-danonana indray ny eo anivon'ny canal 720 amin'ny 4 ambin'ny folo, 5 ambin'ny folo, 4 ambin'ny folo jolay ho avy izao amin'ny alalan'ny hetsika salon de la fête et de l'apéro andiany fahatelo izay ho atao etsy amin'ny plaza Ampefiloha. Hetsika izay hanomezana sehatra ireo mpampiranty kojakoja rehetra fampiasa rehefa fotoana ny fety aman-danonana. Dia mbola manasa anareo mpampiranty an-trano moa izahay avy ety amin'ny canal 720 andray anjara ao anatin'izay hetsika andiany fahatelo ny salon de la fête et de l'apéro izay izay ho tanterahina ety amin'ny plaza Ampefiloha an-trano moa izy io ny 4 ambin'ny folo fa 5 ambin'ny folo ary ny 9 ambin'ny folo ny volana jolay ho avy izao. Misokatra sahady ny fisoratana anarana amin'ny hetsika salon de la fête et de l'apéro ho anao maniry ny andray anjara amin'ny fampirantiana dia aza misalasala manantona mivantana etsy amin'ny plaza Ampefiloha na ihany koa miantso mivantana ny laharan-taripy izay voalaza manaraka eto.
hoe etsika momba ny tontolon'ny fety sy ny lanonan'izay dia ho anareo traiteur, charcutier, fromager na koa hoe mpanao traiteur nareo na manao location ana salle, chaise, vaisselle dia atsoina trany anareo andray anjara fa mbola misokatra ny fisoratana anarana manantona ao anatin'ny page Facebook ny Canalsat Events na ihany koa afaka manantona mivantana etsy amin'ny plaza Beflo ianao na raha mila fanazavana fanampiny dia afaka miantsony 34 11 084 46. Tsy mitsahatra mikaroka zava-bava ho anomezana fahafampo an'ny rehetra trany ny Canalsat Events. Ho anao olon-tsotra maniry ny anatrika na manomana fety aman-danonana dia azonao arahinao amin'ny page Facebook ny Canalsat Events ihany koa ireo tety andro tsara ho fantatra mahakasika izay. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray miroso amin'ny fanamafisana ny fampanajana ny fepetrasakana amin'ny Covid-19 ny ao Chine amin'izao fotoana izao manoloana ny fiparitahan'ny valanaretina any antoerana indray. Distrika valo amin'ireo distrika 12 no niverina tamin'ny fiboahany. Ankoatra ny fanamafisana ny fampanajana izay fepetrasakana izay dia tsy maintsy nanome toromarika ihany koa ny tokony hanaovany rehetra fitiliana ny fitondram-panjakana any antoerana amehezana ny tsiparitahan'ny valanaretina. Atokamonina avy hatrany moa ireo mitondra ny tsimikaretina sy ireo izay nifanerasera taminy any Chine amin'izao fotoana izao araka ity fanampanazavana izay rahantsika ity. Calme inhabituel règne sur la ville de Shanghai. Niverina tsikelikely tamin'ny fiboahana indray ny tao amin'ny renivohitra Shanghai izay faritra fohy be ny fidiram-bolan'ny Sinoa nanomboka ny herinandro lasa teo. Anton'izany ny fiakarany antontanisan'ireo olona voan'ny coronavirus any antoerana amin'izao fotoana. I Chine izay voaniala tamin'ny fiboahana nandritra ny 2 volana ka izao mitady olona sibatry ny valanaretina izao indray. Amatapitrisany ireo mponina voatery tsy maintsy hiatrika ny fitiliana amin'ny ity herinandro ity raha toa ka efa nisy ny fitiliana natao ny herinandro lasa teo araka ny nambaran'ny fitondram-panjakana any antoerana. Tafiakatra 570 ireo tranga vaovao voamarina tao anatin'ny herinandro araka ny atontanisana avoaka ny loharanom-baovao iray. Efa nisy araka izany ny fitiliana fahobe natao tao Chine ny 12 sy ny 12 jona lasa teo. Saika ny atsasaky ny mponina 20 tapitrisa ao amin'ireo distrika valany antoerana no voakasika izany. Entitra ny fanaraha-maso nataon'ny tompon'andraikitra mialoha ny andro ny valiany ny fitiliana. Norarana tsy nahazo ny voakany trano fonenany mantsy ireo olona izay nanao fitiliana mba hisorohana ny fiparihan'ny valanaretina trany. Manoloana ny politika ny zero Covid indray dia mbola izany ny fitondram-panjakana ny Chine trany ny fametrahana izany. Nanamafisana ity paikady ity ny fanakatonana ny lalam-pivarotana izay mampivezivezy olona maro. Entitra trany ankilan'izay ny fanajana ny fepetrasakana mba hamehezana trany ny fiparihan'ny valanaretina. Vaovao mahakasika ny fivoaran'ny ady ao Ukraine amin'izao fotoana izao kosa nanao fitsidiana tao Irpin iray amin'ireo tanan-dehibe vomafy ao Ukraine ny filoham-pirenena frantsay niaraka tamin'ny chancelier allemand ny filohan'ny filan-kevitra italiana. Nametraka fanontaniana izy ireo manoloana ny fanarenana ny tanàna indray sy ny fiverenana ireo sivily any antoerana. Mbola mitoetrany anefa etsy ankilany ny fifandonana eo amin'ny tafika rosiana sy ukrainiana any Severodonetsk. Tao Irpin no ny fanome fotoana ireto mpitondra fanjakana ireto ahitana ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron, ny chancelier allemand Olaf Scholz ary ny filohan'ny filan-kevitra italiana Mario Draghi. Irpin izay tanan-dehibe iray ravan'ny ady ary toerana ahitana taratra ny fahampotehana sy ny takatrana velan'ireo tafika rusa nandritra ny fiapetrahan'izy ireo teo ny volana martsa. Nijery ireo faharavana ireo no nandehanan'ireo olom-panjakana Europeana tandrefana ireo. Isan'ny tonga tany antoerana ihany koa ny filoham-pirenen'ny Romania Klaus Iohannis. Nametraka fanontaniana mahakasika ny mety ho fiverenan'ireo mponina indray sy ny asa fanarenana efa noeritreretina ireo delegasiona ireo. Nojeren'izy ireo ihany koa ny rakitsarina ny ho an'ny Irpin 3 volana lasa izay. Mibaribary eny amin'ny rindrina sy tavela ankehitriny ireo sora-baventy milaza toy izao
Make Europe Not War, izay midika fa maniry ny anandratana any Eropa izy ireo fa tsy tia ny siniady izay misy amin'izao fotoana. Etsy ankilan'izay, sivily iray alina eo no mbola tavela ao Severodonetsk, tanàna iray ao Donbass izay efa ho herinandro maromaro izao no nohezan'ny tafika Russe nalaina. Nanambara ny governoran'ny faritra Lugansk fa mihena andalana ireo miaramila Russe ary manao izay tratry ny heriny ireo miaramila Ukrainianina. Tapaka avokoa amin'izao fotoana ireo tetezana 3 any misy ahafahana mifandray amin'ny tanàna mpifanila aminy. Ary amin'ireo maresaka iraisam-pirenena atsy Afrika kosa indray nitrangana fanafiana amin'ny tampiadina izay naratrana sy nahafatesan'olona 7 indray tao Mozambika ny herinandro lasa teo. Ireo mponina sivily no fantatra fa lasivatra tamin'izay fanafiana izay. Fanafiana ahina nampitrotraka ny krizy izay efa iainan'ny mponina raha toa ka tsy misy ny vahaolana avy amin'ny fitondram-panjakana any an-toerany. Mahatratra anarivony ireo mponina mitsoponenana amin'izao fotoana izao manoloana izay trangana tsy fandriam-pahalemana ao Mozambika izay. Vatan-dehilahy mirongo fitaovam-piadiana maro no nanafika ny mponina tao avaratra atsinanan'i Mozambika ny herinandro lasa teo. Miisa 7 ireo namony ainy ka ny 4 tamin'ireo no niara-ny fanapahan-doha nandritra ny fanafiana nataon'ireo jihadista. Ity fanafiana ity izay noheverina fa toy ny fanafiana tao amin'ny seranatsambo-ny Palma ny volana Martsa 2024 ka ireo mponina sivily no lasibatra tamin'izany. Manomboka mitsoponenana ny ankamaroan'ireo mponina ao Mozambika amin'izao fotoana manoloana ny trangana tsy fandriam-pahalemana ny an-toerana. Amanarivony ireo mponina fantatra fa mihazo faritra hafa hatreto araka ny atotanisana avoakan'ny fikambanana iray miany ankizy any an-toerana. Anisan'ny firenena lasibatry ny fanafiana i Mozambika nanomboka ny taona 17 raha tsy ahivina dia manodidina ny 4,000 ireo olona maty vokatry ny herisetra niseho tany an-toerana. Mahery ny valoetsy ireo olona voatery nandao ny fonenany nandritra izany. Marihana fa efa nisy ny fametrahana tafika mahery ny 3,000 nataon'ny Rwanda sy ny Afrika Atsimo ho fanohanana ny tafika tolona ao Mozambika saingy tsy nahasakana ny fanafiana nataon'ireo vondrona jihadista hatramin'izao izany. Izay ihany koa no manakatona tanteraka ny pejy ny fampalalam-baovao izay niarahanao tamiko tamin'ity alina ity mametraka ny veloma mandrapitafy ho amin'ny manaraka indray. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. C'était le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Ankafiziny Potata, eo ampizerena le JT. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Axotic vous a présenté le JT. Axokit, c'est un créateur de fiches de révision, un générateur de tests sur vos cours, une grande bibliothèque de leçons et de quiz pour toutes les filières. Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Tiara nanolotra ho anao teo ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle manolotra anao ny Le JT. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment le meilleur.